Mbola ho lavidavitra izay fa nitondran'ny Tompo anao hatramin'izay. Vavaka isika aloha. Ray ô, misaotra Anao izay raha afaka handre ny Teninao androany hariva. Matoky sy mino aho fa Ianao ilay Andriamanitra lehibe, mahay ny zavatra rehetra, Tompon'ny hery sy ny fahefana no hiasa eto androany. Fantako Tompo fa izao fiangonana izao dia efa norakofanao tamin'ny rànao, novidianao tamin'ny rànao ary feno ny famindram-ponao ny fiainanay. Androany hariva Jesosy mangataka mba tena hiasa eto ny herin'ny Fanahy Masina, hiasa eto indray ny hosotra hampitombo anay, hanavao ny fiainanay. N'iza n'iza Jesosy eo anatin'ny olana izay lazain'ny olombelona hoe saro-bahana fa androany ho vahanao eto izany olana izany. N'iza n'iza Jesosy eo anatina problème izay mety efa mampiteny rery azy mihitsy, androany hariva aoka ho hisy hosotry ny fahitam-pitia hikasika ny tenanao. Misaotra Fanahy Masina, toy fantatro fa mahery Ianao, miasa Ianao, velona Ianao. Misaotra Fanahy Masina, mitenena aminay, miasà eto Ziona androany hariva. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Azo ampiainantsika mihitsy. Mba somary araboaka eo ny akaikinao hoe andronao hoe androany. Hiteny aminao hoe Jesosy zao. Sokafo hoe lavotadininao. Amen. Tahin'ny Tompo ianao. Izy io manko rehefa atao teny gasy fa raha hafahafa. Fa raha miteny français ouvre ton oreille. Dia ohatran'ny mba mendrika hoe sokafo lavaka dininao ka raha tsy maneva hozy ny sasany. Misaotra an'Andriamanitra tsika ary misaotra anao an nanaiky tonga eto Zoom androany. Miarahaba antsika rehetra rehetra tsy ankanavaka. Ary isaorantsika ny Tompo ny amin'ny fahafahantsika indray an manomboka herinandro vaovao an, indrindra fa ny fanatrarantsika an'ity talata androany ity. Ny zavatra mba iangaviako antsika rehetra rehetra, ndao antsika hiaraka hampandroso an'izao asa n'Andriamanitra izay ataontsika izao. Ndao samy hifagnomey tanana, mba asehontsika eto hoe ny sasany mahay sobika, sasany mahay fatram-bary. Asehontsika eto hoe sasany mahay mihira, sasany mahay tsianjery. Mba ho eto am-bavaka rehefa any an-tokantrano misy anao any ny asan'Andriamanitra izay ataontsika ato Ziona. Misaotra antsika rehetra rehetra zanaka izay mahatoky eo anatin'ny asa fanompoana, Tompo anie hitaha antsika rehetra rehetra. Misaotra ihany koa ireo izay mbola tsy matotra, enga anie mba ho matotra. Amen. Misaotra betsaka ny vady aman-janako moa za izay miaraka aminah eto foana. Manotrona antsika eto Ziona. Ny lesona hozaraina amintsika androany dia hoe Aza manaiky ny fanakianana. Teneno amin'izany ny olona akaiky anao, aza manaiky fanakianana. Amen. Misy olona ry havana efa natao hi-critique foana ny fiainana. Efa zany mihitsy izy. Madame le tsy haiko. Ramose. Ary ny olona mpikritika nefa matetika olo tsisy apoaka. Tsisy atokona. Olona mampalahelo zany. Impossible io zavatra critiquer-ny io tsy hainy. Tsy nianarany fa izy te hiteny anao foana. Ary iny matetika ibedesako antsika eto mihitsy hoe anao a zanak'Andriamanitra fa tsy mpitsara. Tahin'ny Tompo anie ianao. Raha olo mahatadidy ngamba ny tamin'ity volana ity matetika zany naveriko ary mbola averiko fa na dia efa madilo ara ny sofinao. Hamaky aloha tsika ny soratra masina amin'ny filazantsaran'i Matio a toko faha 11. Matio toko faha 11 a. Andininy faha-16 ka hatramin'ny faha-19. Manomboka izao ry rasinabavy mianara mba mitia ny anao. Tiavo ny anao. Raha manana trano ianao tiavo tranonao. Manambady ianao tiavo vadinao. Manana vatana ianao tiavo vatinanao. Fa indraindray an, antsika hira vao misy zavatra manetaitra antsika kely ery dia efa avelantsika kely iny tsika. Misy olona zao variana resaka andrahoana, adinony fa tokony hahandro sakafo amin'ny vady aman-janany izy. Tsy fiainana anefa zany raha nasiana vady. Ary ny ahafantaranao fa manomboka mitombo ianao an, dia manomboka hainao mankafy ny fiainanao. Fa raha ianao zay no mbola tia mitsiriritra fiainan'olona, fa tsy hainao ny mankafy ny anao, mbola misy problème ianao zay ny dikany. Be dia be loatra ny zany. Ohatr'izany zao avy e. Ohatran'izao vao maregny raha maresaka dia efa any izy. Avel ekeo ny ananjy. Na misy vary masaka e, na misy ino fa bosaka ny atoa ozy maresaka ty. Misy olo dia efa ohatran'izany mihitsy izy amizay. Mba mianara zany manomboka izao. Atoroko anao. Aiza moa andeha tanako anao anao viavy be moa andeha tany any manakory e. Anao lalahy be tsy raha manjary tadiagna eky. Ary ty zavatra ataontsika ty nge fivavahagna e, ty tsy anaovagna forcer olona fa fitezagna ny atao eto. Fa za kosa manome toky fa raharahanao ny fitezagna ataoko anao eto, anao roa no lasa lavitra e. Ia. Fa raha anao zany le mbola mora taitay, bombe no izy le fiteneniny, bombe. Ia. Sasany io vao mareniko ary io misy zay ho any evangelique. Rehefa any izy avelany eo fiangonana anazy. Signe du maturité regny raha. Zay zany signe afantarany fa mbola zaza. Ary io tsy mamiera aby fa izy tonga defa lasa ko satria fantany hoe a zay foana io zay atany. Tsy otran'izany e! Indrindra fa ny fanompoana an'Andriamanitra misy principe mila arahana. Mila mianatra ireo magnaja an'ilay ray aman-dreninao ara-panahy. Mila mianatra ireo mitia ny fiangonana izay ijoroanao. Mianatra ireo manome tombam-bidy ny finoanao, indrindra fa ny fanompoanao an'Andriamanitra. Fa tsy hoe ianao mpiandraikitra be, anao fa mpino efa hatranainy, ianao izay efa mba zatra mihitsy ny rainao mahita anao à chaque fois. Or nefa vao nahita raha naresika anao nialanao izy. Tsy hoe fahotana mahafaty izany. Tsy hoe andeha ho any amin'ny helo akory ianao raha nanao an'izany, fa signe d'immaturité. Mbola zaza zany le olona. Fa ino moa zany sarotro be le andeha hifagnantso hitetika eh ianao mandeha aty anao, voantso ny bureau anao niany. Fa aketo za magnanatra anao de tandrigneso. Le natao zany ataovy vitan'igny. Fandroako mba magnova. Fa raha saina ndraiky avy am raho lany Jesosy tsisy olo azo rarà miakatra. Da hitombo ianao. Izany ny tanjona. Enga anie mba samby handeha daholo atsika fa avy amin'ireo lanitra i Jesosy. Ka hitokana ianao. Raha misy zavatra mba tianao atao any ka apetraka anao ray aman-dreninao ihany ny tenako dia mba mieraha. Dia akory Pasitera, zay ve mba afaka magnano karan'izao? Zay moa Pasitera mba mety raha mba manao an-dry. Azo atao ve ny mandeha ary? Misy anie hafa karazan'olona vokatry zodizody ananjy io marary izy efa kay. Ya, azo rariny. Io tsy hoe tany akory misy devoly fa te hampatsiahy anao Andriamanitra ianao mba mankatoava anao. Azontsika ve izany? Ya, misy olona ohatran'izany. Saingy anie mba tsy ianao izany. Amen. Ny antony maha strict anay mitaiza anareo io moa dia mba hahatonga anareo ho matotra, hahatonga anareo ho mature, fa tsy hoe ianao izany mbola izay tian'ny lohanao hiatao fa nataonao. Dia za dia volay hoe, za dia volainareo hoe, za tsy ary nandeha namonjy torimaso fa za namonjy fivavahana. Mitovy amina zaza tia mizodizody an-dranon'olo, dia rehefa notenenin'ny mamany izy, za tsy ary nandeha takabone fa za niaina teny ranon'olo e. Azonareo izy? Azonareo ve raha tiako tenenina? Sao dia misy mandray sens hafa hoe zay akao manko anie tsy mahazo mandeha ary, tsy mahazo mandeha aty fa midoka ka. Midoko aky dolo ty nareo na. Tsy izany raha tiako tenenina fa fitezana ao zany antsika eto. Azonareo zany? Ary za dia tena mandray anareo reo ho zanako. Ary za te hahita zanaka mamirapiratra. Za te hahita zanaka mahomby, mandresy. Dia tsy mitsitsy mihitsy za manome daroka ndraikindraiky. Nanao mivily. Malaka bisofiny mihitsy za ritsofiko vily. Izay raha tamin'izay vavanay entanao, bisofy. Angalany bisofiny regny any. Marary e! Tahin'ny Tompo anie antsika rehetra rehetra. Matio toko faha 11, andininy faha 16 ka hatramin'ny faha 19 no vakintsika. Matio toko faha 11, andininy faha 16 ka hatramin'ny faha 19, izay mivaky toy izao. Fa tahaky ny ahoana no hanoharako ity taranaka ity? Tahaky ny ankizy madinika mipetraka eny an-tsena izy, izay miantso ny namany ka manao hoe, Efa nitsoka sodina taminareo izay, nefa tsy nandihy ianareo. Efa nanao feo fisaorana izay, nefa tsy niteha-tratra ianareo. Fa tonga Jaona, tsy nihinana na nisotro, ka hoy ny olona, Manana demonia izy. Tonga kosa Jesosy Kristy, ny Zanak'olona, mihinana sy misotro kosa, ka hoy ny olona, Indro olona fatra-pitia hanina sy mpisotro divay, sakaizan'ny mpamory hetra sy mpanota, fa ny fahendrena dia hamarinin'ny asa. Teto zany Jesosy zany nagnazava mihitsy izy tamin'ny génération-nazy, olo niara-monina taminazy. Nisy fotoana zay hozy mba nijery dia niteny hoe za hozy tsy haiko hozy raha ilazako anareo ity. Ohatrohatran'izay mihitsy zany ny zavatra tenenin'i Jesosy. Efa tsy haiko hozy zalahy raha teneniko e. Efa tsy haiko hozy raha koraniko aminareo reto. Izao ve daholo mitovy aminareo ô? Hozy Jesosy zany. Raha adika amin'ny teny vazaha zany dia karan'izay mihitsy ilay fagnazavana. Mba izao ve daholo mitovy aminareo io ô? Hozy Jesosy. Zaza madiniky mitovy aminareo. Satria hozy i Jesosy, Tonga taminareo izay hozy, hum, izay miantso ny namany, ka manao hoe, Efa nitsoka sodina taminareo izay, nefa tsy naliana. Nataonay ndray koa hozy toy ny fisaonana, tsisy nalahelo lahy reky. Tonga hozy Jaona, Jaona zany sady tsy nihinan-kanina, tsy nisotro. Enga misy devoly. Tonga ndraiky za Jesosy Kristy ozy mihinana, misotro de lazainy olona eh fitiavana divay fô karaha io. Camarade ananjy mpamoretra izy io kony olo fa tsy milamy eh. Nefa hoy Jesosy ny fahendrena dia hamarino ny asany. Amen. Tena izao zany hidraka eo résultat fô mikonty. Tahin'ny Tompo ianao. Misy tenin'Andriamanitra koa amin'ny Jeremia toko faha 51, raha mbola ao ny baibolinao. Jeremia 51. Jeremia toko faha 51, andininy faha 45 ka hatramin'ny faha 46. Jeremia 51, 45 à 46. Izay mivaky toy izao, Jeremia 51, 45 à 46. Amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Mivoaha avy ao afovoany ianareo, ry oloko, ary samia mamonjy ny ainareo avy ianareo, mba tsy ho azon'ny fireharehan'ny fahatezeran'i Jehovah, mba tsy ho azon'ny firehetan'ny fahatezeran'i Jehovah. Ary fandrao ketraka ny fonareo, ka matahotra ianareo noho ny tsaho miely amin'ny tany. Noho ny inona nareo ry? Noho ny tsaho miely amin'ny tany. Fa amin'ny iray taona dia hisy tsaho. Ary amin'ny taona manaraka indray dia mbola hisy tsaho ihany koa sy loza amin'ny tany, dia mpanapaka mamely mpanapaka. Eto Sandriamana dia misy lesona ngeza be izay mila tandrisantsika, araka izy nomentsika lohahevitra teo hoe aza manaiky fanakianana. Misy oza karazan'olona efa zay mihitsy ny antom-piainany, ny antom-pivelomany, mba hanakiana anao, mba hi-critiquer anao. Midoka tanàna anao, lazainy fa tale koa tanàna. Mandeha miasa anao, izy iny marô tsy mba magnano makrely ndraiky vao. Ze raha jiaby ataonao io ataon'olo rakorana. Be da be ny olo ohatran'izany. Ary Jesosy dia nanome famoahana ireo génération misy anazy tamin'ny ankizy madinika. Izany hoe maro izany ny olo karaha zaza. Ary ny olo rehefa zaza tiany ho zaza karaha ananjy koa. Tia. Karaha ataon'ny zanako koa teredereza idole aminjare fona. Hey papa tsy mba midole aminay mihitsy. Rehefa anao zay midole aminjare fona. Raha fa tianjare fona. Tsisy karahan'izay. Ny zaza dia tiany ho zaza koa anao. Zany hoe ilay fomba fisainany tiany hiampitany aminao. Fomba fijeriny tiany ny fomba fijerinao. Zay ny zaza. Dia noharin'i Jesosy amin'izay zany ny mpanakiana hitovy amina zaza. Izoa ve hoy Jesosy olo tokony mitovy amin'ireto ô? Zaza madinika. Zaza madinika. Izany hoe natao daholo karazan-javatra, nalefa ao ny sodina, zareo tsy mandihy. Nalefa ndraiky ilay hira fisaorana, zareo tsy malahelo. Dia fanontaniana mipetraka, ino ary raha mba tian-jareo atao? Izany hoe ny mpanakiana izany tsy mba cohérent mihitsy ny fiainany. Izy tsy mba tia lala hoe ino moa fa dia hoe faly ny manakiana fotsiny. Borianao randragnanao izy io mozy raha nisy ô. Ataonao lava izy, izy io izy tokony boriana. Mahita raha tenenina foana. Ya. Na natao costard lava anao, masina loatra izy. Na natao chemise fohy tanana anao, ino izy vao pasitera? Tsy magnatao volamena anao, sahirana an-dakozia izy. Mba sendra mba magnatao ndraiky koa anao poerapoeran-dregny mba tsy haiko raha. Dia alaivolaivo an-tsaina amin'izay zany fa raha vavan'olo no nitondranao fiainanao, ahakivy anao e. Dia miteny anao za zay. Raha vavan'olo no nitandrinesana, tsisy fandrosoana zany teto ambony tany raha vavan'olo no nitandrinesana. Tsy nahitana zava-baovao. Mba imaginez-nao ny olona namorona montre voalohany fa fanakianana aloha zany no nahazoana azy. Tsy ampy anao zareo masoandro io. Ny olona namorona montre. Tsisy olo tsy nanakianana azy. Ka raha vao anao zany hitandregny vavan'olona, aza manantena ahita fandrosoana. Fa ndana tandrignesy vavan'Andriamanitra. Aleloia. Amen. Zany hoe natao le hira fifaliana izy tsy mandihy. Amin'ny hira fisaorana izy tsy malahelo. Izy no navandravandra akehitriny. Fa hoy Jesosy hoe, Fa ny fahendrena dia hamarino ny asany. Aleloia. Avelao zany hidradrana zareo raha hidradrana. Fa ny fiainanao ataovy mifagnaraka amin'ny tenin'Andriamanitra. Avelao hitsara anao izay hitsara, fa asio vokatra tsara ny fiainanao. Amen. Tadidio fa tsy misy fiainana tsy kianin'olona zany. Na i Jesosy anie, izy anie izy nivolagny teo e. Taketo izy Jaona io, tsy nihinana. Eh raha magnino zareo misy devolin-draha hafahafa eh. Za zao Jesosy tonga ndraiky za mihina. Lazainy ndraiky hoe fitandangana fitandangana nisy mo mihina ny gombo ty. Eh reo mbola tsy gombo sa vato igny mbô. Vao misy raha hely ataonao zany dia efa voatonona hatramin'ny anaran'ny tanànanao. Be da be ny olona ohatran'izany. Tsy misy fiainana tsy tian'ny olona zany. Noho izany aza marary fo. Tenenina akaikinao aza marary fo e. Misy marary fo manko tonga eto. Amin'ny fanakianana ataon'olona. Aza marary fo. Mba eritreretinao fa raha fanakianana ataon'olona antsika amin'ny zona mety hozinao hoe efa nafody vavahana. Io tsy mifody zany io. Na inona koragna misokatra fo. Tahin'ny Tompo anie anao. Tsy mety possible mety hoe zay koa zay raha hivavaka fa hisanana. Mamoara tsy mivavaka mantsy kibo. Eh, mivery dalana. Magnano anao voakiana, tsy magnano anao voakiana. Zay ny averina. En plus ny olombelona tsy mety afa-po aminao zany. Na i vadinao io raha tsy afa-po aminao io. Ho an'ilay manambady. Io tsy afa-po zany. Hitanao zay hoe zany. Ao misy raha teny koragna. Manjary tsy takilanao ataonao miseho mitsongila anao karana. Zany hoe mahatonga ho za ny mpivady na ny mpianaka raha vao izy zay miteny anao anie fantako efa le raha hafahafa amin'ny olo io zay izy fantany fa tsary misy olo miteny amin'ny zanany haiko elah zanako a aiza ny ny zanany io izy migafigafy izy manao betizy madinidiniky ohatrohatran'izay ny olombelona tsy mety afa-po. Zay zavatra ataonao eo tsy maintsy misy manakiana foana. Fa ndana ataovy fotsiny ze hitanao fa mety sy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Maro amin'iny olona tsy mahavita ratsy manano n'inon'inona satria naringran'ny koran'olo tambadika tao. Mitoka kerena ny lakoro zay. Tsy nagnano tokoa. Mitoka kely varotra zay ary mirehato amin'ny reninao mihitsy. Polisy marikereko. Marigny an'igny tsy magnano tsy raha baba reto polisy zany mbô tsôtsôky de teto. Nitoka kena re hisôkatra zay. Efa tsy nisôkatra tokoa taloha omaly. Be da be olo efa otran'izany zany ny olombelona. L'homme est ainsi. Efa zany olo. Na io paozinao ke io raha misy olo araiky akatona zay mitsara izy ke tsy mamely ahy ozy anao nefa ny fikofokofohanao nanamboatra ty lettre indray mahatara anao ke mbola mipaozy fa raha izy ny asainy mitsara an'io zéro io. Tahin'ny Tompo anie ianao. Aleloia. Hitanao, ohatra izao misy olona anankiray zao tonga mamonjy fety an, mba invité zany izy tamina mariazy. Alefa iry le rythme regny eh, tsy maty amin'ny taogno ty regny. Izy tsy raha mihetsika. Ahoana? Olo jiaby tsy maty amin'ny taogno ty hozy. Ataovy silo koa vao silo. Inona mba ataonao silo io vao tsy hetsika koa izy. Loza mivandravandra io vao. Ka mila namagneky izany izy vao. Apetrao fanontaniana, ino ary ilay tiany? Ohatran'izay ny olombelona. Ohatra mandeha mamonjy mariazy izy, betsaka loatra sakafo, lazainy peur ndraiky. Tsy ampy sakafo, mahita rakorako izy. Tsy raha vola ndraiky ny olombelona izay. Zay ny olombelona. Nefa io olona tia mi-critique hira alefa agnaty fety io, olo sendra mbô ni-invité, na mba izy tsy nanome gateau, cadeau. Tsisy cadeau namiany. Fa io tsisy ratsy teneniny. Le hors d'oeuvre an, hors d'oeuvre. Nefa aminazy lany daholo. Le dessert saika tsara fa nefa ananjy lany daholo fa. Au moins moa mba tsy laninao ny anao dia mba faly izy amizao fa tsy saonina. Tahin'ny Tompo ianao. Ary io ry havana ilay teneniko eto indraindray hoe misy karazan'olona eo zany tsy mba mahita raha tsara mihitsy amin'ny fiainan'olona. Misy olona ohatran'izany mihitsy. Izy io anie toetra ratsy anie izy io e. Io tsika tsy mba mahay miteny raha mba tsara. Izy raha vao resahana zavatra anankiray tsy maintsy mivadika zavatra ratsy foana io. Mba teneno nao izy ahoana nao ny zetrin'akanjoko ty, ireo ratsy koa ny zetrin'akanjonao io. Mba miteny ianao ahoana no fahitanao kavina amin'ireo roalahy. Eh! C'est pas bon. Anao mba miteny ianao ahoana fahitana lokomena na izy io izy saika misafetaka. Mety tsy misafetaka. Ny olombelona zany dia fikarakaran'izay mihitsy. Fa mino za fa ambadiky ty fampianarana ty hiova ianao. Alléluia. Betsaka ny olo manakiana foana ny mba hainy. En plus anefa izy tsisy atokony. Ary misy karazan'olona mahavita mi-forcer olona mba hiova fa izy efa tsisy raha mba azo ovana amin'ny fiainany. Hitanareo io tranonareo io? Izy io tsy tokony nataonareo mitodiky nagnavatra fa tokony natao mitodiky nagnatsimo. Nenah ny tsy fantanao mitodiky mandeha aiza moa tragno anay. Fa tragnonao le tany rakorako. Ya. Mahita kiraronao izy izy kiraro karahan'ireo tsy tokony magnano zao nefa izy nefa tsisy kiraro kapa mba atao. Be da be zany ny olona ohatran'izany. Kiano ny fiangonana misy anao. Io fiangonana io anie zao ilay tena fa izy eto tsy manana fiangonana na cellule tsy ananany. Fa io tia manakiana. Dia izay mbola amerenako foana hoe aza mampijaly tegna amin'ny fanakianana ataonao. Aza mamparary fo amin'ny olona manakiana anao. Fa ireny efa karaha mihitsy. Tahin'ny Tompo ianao. Aleloia. Amen a! Zany hoe izay zavatra ataonao eo zany hitany fa tsy mety foana. Dia misy koa nefa hozy mpaminany Jeremia, raha novakianao ilay Jeremia 51 teo, olona tia magnely tsaho, magnely tsaho, anao zany aheliny ambadika any ny tsaho momba anao. Na misy tsara avy any aheliny am-pototsofinao. Dia maheno an'igny ianao mipararetra ianao. Maheno an'igny ianao matahotra. Aza manaiky ho kivy ianao fa Andriamanitra momba anao. Ary zany le sahy miteny raha ato Ziona anao mivavaka tsisy olona afaka manozona anao zany satria efa nitsodrano anao babanao. Alléluia. Zany zavatra zany mba ataovy principe de vie nao zany. Na inona ny koragn'olona aminao anao ataoko an'izao anao ataoko mahita anao ataoko mahita. Volagno raha koragninao io fa tsy zany raha novolagnin'ny babako. Aleloia! Ary za mijoro aminao isan'andro io lehilahin'Andriamanitra izay nomen'ny Tompo fahasoavana afaka hanova fiainana. Ka aza mivaky loha anao izay zavatra tenenin'olo tany ambadika, zavatra tenenin'olona tary, na lehilahy ataoko hoe mpamosavy no niteny taminao, tsy mahery noho babanao izany mpamosavy izany. Aleloia! Aza matahotra anao. Aza matahotra. Satria misy olona miteny, alao hitako eo ianareo, alao ho hitanay tokoa Jesoa. Amen. Tsy ny teny izay lazain'olona amin'ny sisiny any akory no haharesy teny tenenin'i Jesosy amin'ny alitara ho anao. Aleloia. Misy karazan'olona rasinabavy tsy mandeha miasa satria misy olona niresaka momba anazy tany am-piasana. Azonao? Bloquer fiainantsika noho le tsaho alefanao. Aza manaiky ho bloquer-na tsaho anao. Ataovy azo antoka ny fiainanao. Ataovy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra izay rehetra ataonao. Izany hoe be dia be ny olona ny zavatra henon'ny sofiny manakana ny tongony. Misy karazany olona ohatran'izany. Zavatra ren'ny sofiny, bloquer ny tongony. Tonga dia tsy nandeha izy. Tsy mandeha miasa izy satria misy feo reniny tao. Tsy mandeha aty am-piangonana izy satria nisy tsaho reniny hono mahakasika ananjy. Za zay mantsy te hanery dadako e. Anao i dadako efa mitovy tena izy magnani magnani anao foana lesy tonga eo. Aza tadiaviny hagnani hagnani ndraiky zay tonga tena. Misy ohatran'izany e. Magnely tsaho. Ary misy olona maty fanahy mihitsy amina tsaho. Tadidio ry Rasinambavy fa nazahoan'ny devoly tady agnambozona mihitsy ny mandenga. Mba tsy ilazako hoe grade. Zany maha devoly ny devoly mandenga. Ny atao hoe lainga dia zavatra foronina. Foronina. Izany mba ilana mba mail any antsika amin'ireny resaka Facebook e, ino ny vaovao hita tamin'ny télé e, misy zavatra amin'ireny commenter. Ohatra anao mijery gazety izao, mamorona sary ny mpanao gazety dia ozinao hoe ah nagnino izao. Ka hain'olo tsara magnano karazana kisarisary fiainanao. Ka raha iny ianao olo mora maratra dia tavela anao. Betsaka ny olona tsy mandeha mivavaka satria nisy olo nisy koragna regny zany tam piangonana teto. Tsara vavy e! Mpalelo anah anao nefa anao tsy tena ndeha hivavaka lazainy mampalelo anah ndry. Korakoragny président ty ny eglise tanàna. Eh mafamegnamenatra fa tsika mivavaka efa karaha olo kibo raiky nefa mpamosavy tsisy hevitra. Naregny an'igny naheriny tamin'ny profeta fony mbola tsara tsy mitana mihitsy. Miova! Ary raha mba mahagaga anah anie re olona misy olona fa ela ny valo vita rafo izy zalahy. Tsy mety vao mamboatra. Aza ino ka raha mbo agnamboarana izy io bar à pince. Mamaritra anao zay. Tsy haiko hoe ka rô raha agnamboarana telephone ranabavy. Fampianarana za kôfa miezaka. Fa mbola misy makamaka drakon rajista. Mbola misy mankahala. Mbola misy tsy tia ny rahavavy izy mimoemoeky zany tsy anaty fony izy. Ato ampiangonana tompoko misy raha karanjany. Mampalahelo toetra karanjany. Ary za matetiky misy fotoagna za mbo misangisangy nareo raha ahoana rahavavy e ra iny efa misy vigny ndraiky iny ny vigny foana ho any daty zay ny tsy ho any. manakory manareo. Tahin'i Jesosy eo ankilanao. Izy koa zao lava be. Izy koa misy olona ankilanao dia hoe anao koa raha misy dada zao. Aza avela ho sakanan'ny sofinao ny tongotrao. Teneno an'izany ny olo-marina anao. Izany ve ry havana mahatonga an'i Jesosy nampianatra hoe tandremo ozy ny fihainoanareo. Misy olona manely tsaho ratsy. Misy olo mandenga, izy anefa no ambadiky lenga, devoly. Ary misy ry havana fianakaviana nampiadivin'ny devoly tamin'ny alalan'ny délivrance. Ya. Nametrahana tanana io olo io tamin'izany. Za zao nahita an'izany ary nandamina ilay fianakaviana. Rehefa nametrahana tanana dia mivoana ny devoly. Ah, namosaviko rahavavy. Ah, hatramin'ny anaran'ny rahavaviny iny volanin'ny devoly. Niady amin'izay zareo jiaby. Porofo hono fa namparary ihany eo ny namosavian'i Rahaba. Izy io voalohany tsy pasitera, tsy baiboly, tsy mpaminany fa devoly miroahy. Azonao? Devoly izany efa fantatsika fa mpandainga. Zany no nitandregnezany ze garde disque tribunal ny so ihany tsisy ni enregistre ny feon'ny devoly. Possible misy ny gadragadra foana. Marina marina. Ka betsaka olo karan'zany vao maregny raha koragny mody zany io. Paritaka anao, miova olon-kafa anao. Zany anao mitrotro amin'ny olo io tsy tia vola. Tadiavinay eo. Fantako raha jiaby. Fantako raha jiaby. Gaga avao ilay naka ino manao raha fantany. Za zay anao tsisy saina mihitsy a, mbola izy koa manao. Zay le asan'ny devoly, mandainga. Zany anie ry lazaina marina tonga an'i Jesosy, izy le avy nifadianina izy le noana be. Hozy devoly mantsy anazy hoe, ho voatonga mofo hozy vato ty izy koa zanak'Andriamanitra. Olo avy nifadianina zay ty hina. Magnova vato atao mofo zay le ainy avake izy atsabo ndray mandeha. Afaka ty tinanina anazy. Fa tsy nataon'i Jesosy zany satria Jesosy hoe devoly manao izay baiko anah. Tsy hoe tsy hainy nagnova io vato io natao mofo hainy. Ary azony nanaovana démonstration mihitsy dia nateliny indray mandeha taty. Azonao? Fa tsy nataony. Ty fanontanian'ny devoly zany. Ny devoly tompoko dia mpandainga ary voalazan'ny baiboly fa rain'ny lainga. Ka aza dia ze feon'olo jiaby regninao io raisinao ho zavatra sérieux daholo. Tahin'Andriamanitra anie ianao. Alléluia. Amen. Aza avela ho sakanan'ny sofinao ny tongotrao. Ndana ataovy izay asain'ny Tompo ataonao fa aza manaiky be koa ny zavatra henon'ny sofinao. Tahin'i Jesosy anie tsika rehetra rehetra. Possible misy olona ao menace hitako kely anie nagnatsara zao. Marigny anie zareo jiaby mipararetra tsy natsangana ndraiky tokotry le trano. Autorisation fantany. Fitaovagna rehetra complet tsy natsangana le trano. Tsy nivolagna zay moa le tobavily ambadika hoe ino ko firakoragniny. Pasitera anao fa mitsotra anao hoe manangana ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Ndana tsangana. Fa na ny vavahadin'ny fiainantsika ozy tsy asakana an'izany. Alléluia. Zay zavatra tenenin'ny Tompo anao eto ndana araho. Zay révélation azonao eto zany ampiaro amin'ny fiainanao. Zay fampianarana henonao eto zany ny fahamarinana ho anao fa tsy zay tenenin'olona amin'ny sisiny any. Zany mahasarotiny anazy manenina amin'ny sisiny. Mety maregny raha hafa. Fa raha anao anie tsy hihinan-dambo koa anao ke. Fitiavanao mandeha any. Misy olona afaka miova mihitsy vokatry ny zavatra henony. Ary na io radio io ara aza mba radio jiaby io tandrinesana. Enga anie mba hisaotra malakilaky antsika. Ya! Amen. Fa misy karazana radio ny lasilabavy tegna miteny mihitsy fa koa tsy mivavaka sabotsy zany hono ianao fa be daholo. Misy karazana radio mizaka fa izy koa tsy tany mbere tao natao batisa miomanao ny ahy. Very. Ka raha anao zany tia mitandregny an'izay karazana radio zay, tsy ho ela anao hiala hivavaka ka, satria ny tsy takiko tous les jours. Antsika tsy sabatiste fa toujours-iste. Mikatroka antsika na tsy ny talata, larobia, alakamisy, zoma, sabotsy, lahady, ria. Aty tsika tsy mivavaka amina andro fa amin'i Jesosy Kristy. Amen. Ka raha anao tia mitandregny karazana radio dia hilentika agnaty saignao koa dia faranao anao hiôva pozinao. Izay tsy mba atao robe lava dia very. Ino no mahatonga anah miteny hoe izy koa fitafy izany zao mahavery, very daholo olo jiaby. Satria tsisy pasitera no atao costard mandry zay. Za de milaza aminao. Mandainga fomba ny costard nao eto ndraiky 2 jours 3 jours. Atongavagna andragno aby ela fa tiantegna alagna daholo jiaby reto. Tsisy viavy mpivavaka le costume be de mitanjozotra mankany an-trano jusque ambony fandriana. Non non non, misy sasany manao juste col rota. Ka raha amin'iny Jesosy tonga ka le manao tsika. Maheno anah ve? Tahin'i Jesosy ary ianao e! Tahin'ny Tompo ianao e! Betsaka za teny ny olona lasa ny sofiny no misolo ny tongony sy ny tanany. Tsy mahavita n'inon'inona intsony izy noho ny zavatra henon'ny sofiny. Tandrinesinao zany teniko anao zany e! Betsaka ny olona lasa ny sofiny no nandimby nisolo ny tongony sy ny tanany. Tsy nanao niniana intsony izy tamin'ny alalan'ny tanany satria nisy zavatra henon'ny sofiny. Tsy nasahy ni-avance intsony izy tamin'ny fiainany noho ny zavatra henon'ny sofiny. Anah zay hono e, fa ostanty tary na zay hono makorely hono ianah. Nareny an'iny tsy lasan'ny vokatro. Anah zay hono ozy rafozana hono ianao misy senge hono ianah. Anah hono koa hihinana pipohina hono ianao hono pipohina. Tsy nasan'ny vokatra hono izy matako pipohina hono. Fa raha volagniny tamin'ny nanao azy hoe ataony domboeza hono ianao hono. Atao tratry nareo atao domboeza. Manery tsy mahasahy vokatra hono. Lasa ny sofiny no nisolo ny tongony sy ny tanany. Enga anie mba tsy karazan'olo karanjany ianao fa mba tena zanak'i David Blessing. Tsy midodika. Amen. Tahin'ny Tompo ianao. Zanak'i Ziona. Zay. Zay ilay slogan zay. Zanak'i Ziona. Eh. Enga anie mba zany tokoa ianao. Amen. Tadidio fa ny olona izay nanakiana an'i Jesosy. Ny olona izay mpandrabiraby an'i Jesosy, hatramin'ny olona izay nanompo an'i Jesosy tamin'ny hazofijaliana taty afara nanaiky an'i Jesosy. Azonao ve izany? Io olona manakiana anao, mandrabiraby anao, mety hoe mikasa hamono anao io, ho avy fotoana hanaiky anao io. Satria araka ilay teny novakintsika teo hoe fa ny fahendrena dia hamarino ny asany. Tsy maintsy misy résultat manko aloha. Eo zareo vao gaga amizay. Ary za manonona mihitsy misy résultat goavana hitranga tsy atsy. Misy résultat goavana hitranga aminao rahampitso. Misy résultat goavana hitranga aminao raha mialona eto anao androany. Raiso zany tsodrano zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Raiso zany résultat goavana zany. dossier karakarainao io amin'ny fiainanao andavanandro hisy résultat goavana. Izay mino an'izany manaova amen amin'ny anaran'i Jesosy. Ho anao izany teny izany. Raiso ho anao izany tsodrano izany. Raiso ho anao ilay résultat goavana. Amen. Ny varotra ataonao rahampitso tsy mbola hahita résultat goavana noho io ianao. Ny fidiram-bolanao rahampitso tsy mbola hahita résultat goavana noho io ianao. Raha miala eto ianao hahita résultat goavana. Ianao izay manaraka en direct hahita résultat goavana anie ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Amen. Amen. Ny olona nanompo an'i Jesosy tamin'ny hazo fijaliana. Lasa nino an'i Jesosy taty aoriana. Satria ny résultat-nao an banjinina fa tsy izay mitranga androany. Tsy izay tenenin'olona fa ndana henoy izay notenenin'ny Tompo taminao. Mba teneno kely amin'ny akaikinao zany sois concentré hoe. Sois focalisé. Avance. Amen. Aza kivy ianao raha sendra tsisy ianao androany, tsy voatery hoe tsy ho misy mandrakizay. Tsy izay zavatra hitanao androany no hamaritra ny rahampitsonao. Tadidio rakana fa ny problème atrehinao androany io an, lalana io hiampitana amin'ilay fahombiazana maventy be rahampitso. Alléluia. Sahia foana miteny zavatra goavana amin'ny vavanao na dia mbola tsy manana n'inon'inona ary ianao androany. Sahia foana miainana fiainana tsara na dia mbola tsy manana n'inon'inona ary mampelatananao. Satria ny ho avy omanin'i Jesosy aminao dia ho avy tsara, ho avy mamiratra. Alléluia. Amen. Zarao na ny fotoana manakivy fa anao manomboka zavatra vaovao hatrany. Misy ry havana karazan'olona eto ambony tany mandinika tantaran'olona. Mitantara fiainan'olona. Fa misy indray olona manao tantara. Azonao? Misy karazan'olona zao mitantara ahoana fahitana an'i Bill Gates e? Ah, Bill Gates! Ah, Napoléon Bonaparte! Ah, Martin Luther King! Mitantara fiainan'olona. Fa misy indray olona manao tantara. Enga anie mba ianao le olona ho tantaraina amin'ny tantara. Izany hoe ianao izany le acteur fa tsy mpijery film. Amen. Ny acteur anie manam-bola e. Fa mpijery film sady lany fotoana, lany vola. Tahin'ny Tompo ianao. Alléluia. Amen. Ao izany amin'ny teny frantsay hoe il y a celui qui étude et celui qui font. Misy izany olona mandinika anao fa misy indray olona izy no manao zavatra mba ho dinihinao. Manomboka androany ndany anao manao zavatra mba ho dinihin'olona. Fa aza mandany lera mandinika olona. Amen. Mitodika any aminao ny mason'izao tontolo izao. Alléluia. Hitanao zao sahala amin'i Napoléon resahako teo, tantarain'olona foana ny fiainany. Fa izy feno fahombiazana. Tsisy olona tsy nanakiana an'i Napoléon zany. Tsisy olona tsy niteny an'izany Hitler zany. Tsisy olona tsy niresaka an'izany Bill Gates zany. Fa izy mino Tompo fa mifananam-bola. Ireo mibômabôma reo, misahirana, misahirana. Lazain'olo zao hoe, eh Bill Gates eh, nagnano vaksiny eh. Izao zay nisahirana aloha ty. Le olo tantaraina sa le mpitantara? Ka aza mba miditra mihitsy anatina tontolon'ny fanakianana fa sady tsy mampandroso no tsy ahitana vokatra. Tahin'i Jesosy ianao. Tahin'Andriamanitra ianao. Aleloia. Amen. Amen. Avelao ny olona hiresaka ny momba anao. Manao avance. Teneno amin'ny olona akaiky anao hoe avance toi. Alléluia. Satria ry havana ny olona mandeha ihany no natao henjehina. Za mbola tsy ary nahita olona magnenjika olona mijanona. Ka raha ianao mahatsapa fa manao ny sitrapon'Andriamanitra nefa mbola misy magnenjika dia misaora ny Tompo fa mi-avance ianao zay. Mandeha ianao zay. Ary efa niresahanao teto fa tsisy olo mitifitry vorogno maty. Hoe io no misy akanga fa maty dia koa mbola tifirika e! Olo mifoka fa taperaka izy. Izy koa mbola olo normal foana tsisy olo mitifitry voro maty zany. Hain'ny Tompo ianao. Aleloia. Miresaka momba anao ny olona satria azo resahina ianao. Mbola misy zavatra azo koranina. Amen. Fa raha anao manomboka tsy azom-bava intsony mba dinihina. Zéro anao zay. Maro angamba ny olona tsy mahavita zavatra satria miandry ny avian'olona izy. Miandry hevitry ny papany. Miandry ny hevitry ny mamany. Miandry ny hevitry ny zokiny. Miandry ny hevitry ny zandriny. Tsy haiko miandry ny hevitr'iza dia tsy mahavita n'inon'inona izy. Misy olona ohatran'izany mihitsy. Asa moa karakory fahitana ireo namana nataontsika teto. Dia tsy sahy mihitsy izy mi-avance fa miandry zavatra tenenin'olona. Lasa ny sofiny izany no mibaiko ny tanany sy ny tongony. Tsy tsara anefa ny manana fiainana karahan'izany fa manana décision. Olo manana an'i Jesosy zany manana Fanahy Masina, manana fahendrena, ka anao tsy avelan'ny Tompo handray décision diso zany mihitsy mandrakizay fa tsy maintsy omeny soso-kevitra foana ianao. Aleloia! Amen! Ka ilaina zany isan'andro isan'andro ny antsoina hoe assurance sy ny certitude personnelle. Ilain'ny fiainanao zany. Mila assurance sy certitude personnelle. Io anisan'ny tanjaka lehibe, io anisan'ny tombony lehibe ho antsika manana an'Andriamanitra. Manana assurance tsika sy certitude personnelle. Regninao mihitsy fa tsy hi-échouer zany ianao. Regninao mihitsy fa tsy maintsy ho hisy résultat ianao. Manana assurance ianao. Manana certitude personnelle ianao. Izany no tombony amin'ny fanompoantsika an'Andriamanitra. Tompo anie hitahy anao. Aleloia! Satria tadidiko ny tenina manam-pahaizana anankiray izao hoe, le bruit hozy izy empêche la nouvelle saison. Ny bruit, ireo karazana feo mandehandeha any izany, ireny manakana ny nouvelle saison. Anao izany tokony efa hahita fiainana vaovao dia voasakana ilay bruit manodidina anao. Dia ao zany ry havagna le matokana mandrara mihitsy aza mba maro camarade, aza mba tia manokotoko resaka gauche à droite fa fiainanao ataovy. Manàna programme isan'andro, manàna zavatra mba atao fa aza mandany lera mitakoritsikotsika gauche à droite. Le bruit empêche toujours des nouvelles saisons. Na ho hisy zavatra tsara zany ataonao eo, misy olo manakana an'io foana. Ka ny tegna tian'ny olona dia anao tsy manao n'inon'inona, zany hoe ny tian'ny olona aminao e, anao midoko andrava, akory zena, zany zena be zany, akory ramatra, magnino mbola ramatra, mandrary, zany teneninao anao mandrary, mandrary ino, tsy maintsy, ah très bien. Hitombo anie ianao. Zany mahatonga ny frantsay miteny foana hoe les caravanes passent, les chiens aboient. Ianao zany tokony hipetraka amin'ny place-n'ny caravane. Avelao zareo hitabataba any. Alléluia. Nisy olona raisina am-bava indray andro, manana-tsika anazy. Misy olo mianaka, olo anankiroa mianaka zareo, nandeha hi-voyage zareo, satria taloha tamin'ny andron'ny antiquité tany, tsisy tomobile zany ny andron'ny voyage, fa boriky na soavaly na zavatra biby zany no taingenana. Dia niaraka zareo roa mianaka nitondra entana handeha hi-voyage. Dia rehefa nandeha tan-dalana teny tonga tany loatra ny avy eto zany zareo handeha ho any Fropaingo ohatra. Vao tonga teo eo Voloina teo, vao tonga teo Voloina teo zany dia efa nisy nanangana. Ahoana ramose? Ao aiza ty? Olo roa nefa zany atao teo hoe za teo. Ao izy le ramose fa zay le volom-paiso. Oh! Tena mampitazona anareo ao alavitra zany lalana zany. Mody masoandro ty migaingaina. Ampidino eo io zanakao io dia alao ny entana ambon'ilay biriky. Nampidininy ny zanany entany teo tambony biriky. Lasa moa zareo. Tonga tao Loloha kely eran'ny tambody an-tafo dia nisy député niboaka. Salama rabonay a! Moa iza hono nareo izao? Aho reko fa ho any Foulpointe izahay. He, zokinao anie ianao fa nandeha tany ambony tany fa reraka teo koa moa dia tany. Dia lazao io entana io, dia avelao ny boriky an-tegna e! Fa rehefa manaraka izany zavatra karaha izany ianareo dia hiara ho faty aby ianareo. Dia nandeha rangahy be nitady tongony entana, ny zanany nandeha tongotra, mbola nifona. Diso tonga tany moto koa dia misy moto koa nitady tamin'ireny. Mahafinaritra e! Tsara be avy eo d'accord koa nareo lafo be tao nareo dia tsara be avy koa d'accord koa nareo lafo. Hay ndry mama. Tavela talaharo zareo fa dia darako moa ny ery tandrifako angaha dia tsy miala tamin'ireo tsy mitaiza be. Nareo tsy lasa ah! Da miangavy anao aho, aleo bataille boriky. Raha tsy tianao faty io da bataille. Zany. Amin'ny maha lonaka anao izy izakavanao an'izany amin'ny maha lonaka anao. Raikitra manko i rangahy be iny hibata boriky. Ahoana moa ty hibatanao boriky? Ny hafanan-jareo rehefa maty tandalatra, maty ramose. Maty zanany, maty boriky. Tsy tonga tamin'ny tany omaly. Tahito Dia teneno kely ny akaikinao, mila manana assurance hoe tsy certitude personnelle. Alléluia. Ndana anao mba mianatra amin'i Abrahama. Vakio ny tantaran'i Abrahama, nisy fotoana i Abrahama nasain'Andriamanitra andeha hanatitra an'i Isaka mba hatao fanatitra. Jereo tsara fa satria ren'i Abrahama fa Andriamanitra no niteny taminy. Ary hitan'i Abrahama tsara ny expérience hatramin'izay fa rehefa io Andriamanitra io miteny tsy maintsy misy résultat. Fa rehefa hanatitra an'i Isaka izy tsy niera tamin'i Saraha fa tonga dia nandray décision izy ary nataony. Jerevinao ny résultat-n'i Abrahama. Misy andraikana zavatra indraindray amin'ny fiainana tsy ilanao avis n'iza n'iza fa ianao no mila manana assurance sy certitude personnelle. Tahin'i Jesosy ianao izay nihaino teto androany. Aleloia. Ary averiko ety any, fidio ny olona ataonao namana. Fidio ny olona henoinao rakoraniny sinon simba ny personnalité-nao. Aleloia. Ary nisy fotoana efa nampianariko an'izany. Izay no anelana ilay fahalalana satria par contre être sous informé c'est être déformé. Raha anao zany tsy ampy fahalalana, tsy be raha fantanao dia ho déformer-n'olona hatramin'ny fomba fijerinao, ho déformer-n'olona hatramin'ny fomba fandehananao, ho déformer-n'olona hatramin'ny zavatra tokony hohanina sy tsy hohaninao. Hitahy anao anie Andriamanitra. Mampaherezo kely ny olona akaikinao io hoe aza manaiky fanakianana. Aleloia! Dia mba anontanio izy misy zavatra voarainao ve hoe. Amen! Ndao hitsangantsika hiaraka hisaotra an'Andriamanitra. Misaotra Tompo ô. Midera Anao izay Jesosy ny amin'ny lesona izay nomenao anay teto androany. Mankasitraka Fanahy Masina satria voatahy tamin'ny alalan'ny Teniny. Mangataka Andriamanitra androany hariva mba homenao hery ny tsirairay avy ahafahany mandray fanapahan-kevitra. Homenao hery ny tsirairay avy mba hahatonga azy hanana finoana, mba hanana assurance izy, hanana certitude personnelle izy. Satria fantatray Tompo fa tsy irery izay manana Anao. Misaotra Fanahy Masina. Omeo fahasoavana izy Jesosy Kristy. Omeo ny tolo-tsaina isan'andro isan'andro izy Dada malala. Mba ahafahany mahita hatrany ny voninahitrao. Misaotra Fanahy Masina, misaotra Ray. Amin'ny anaran'i Jesosy. Omeo. Fiadanana asehon'Andriamanitra anatrehanao. Amen. Tahin'ny Tompo manokana ianao. Ho za hoe ho tahin'Andriamanitra ianao. Aleloia. Zay ry havana ny azontsika natao teto a. Ny Tompo anie hitahy antsika rehetra.